Ankafaliana hatrany indray, tompoko lahy sy tompoko vavy, no hitsidihana ny tokantranonao amin'izao hariva izao amin'ny alalan'ny fandaharana Mahery. Asaina am-panajana ary ianao hanaraka izany fandaharana izany hatramin'ny farany. Miaraka amin'ny Orange Madagasikara hatrany tsika amin'ity fandaharana ity. Baolina kitra moa no fiarahantsika amin'ny Orange izay, dia ny fiadiana ny tompondakan'i Afrika izay atao atsy Afrika Atsimo. Ety am-panombohana dia tsara ihany koa ny manambara amintsika fa manambahiny ny fandaharana Mahery amin'ity hariva ity dia tsy izany fa ry zareo avy eo amin'ny Federasiona Malagasy ny taranja tenisy. Fanadihadiana voalohany ary amin'ity hariva ity dia ny fiadiana ny amboaran'ny filoha tanterahana teny amin'ny kianjan'ny Maki teny Andohatapenaka, ka ny tanora Anosibe milalao no nahazo ny laharana voalohany nandrombaka ny lelavola 5 tapitrisa ariary. Ny tanora Anosibe milalao no nandrombaka ny laharana voalohany tamin'ny fiadiana izay ho tompon'ny amboaran'ny filohan'ny Fahefana Avon'ny Tetezamita. Lelavola mitentina 5 tapitrisa ariary no natolotry ny filoha ho an'ny laharana voalohany, dia ry zareo TAM Anosibe zany tamin'ity fifaninanana ity. Resiny tamin'ny isa 33 no 32 ny 3 FB taorian'ny fanalavam-potoana. Nisaraka ady sahala 24 no 24 mantsy ny roa tonta tao anatin'ny 80 minitra ny lalaovana. Tamin'ny ankapobeny dia niady ity lalao famaranana ity, na dia somary hita ho nanatombo aza ny TAM teo amin'ny fidirana voalohany izay nitarika tamin'ny isa 16 no 6. Teo amin'ny fidirana faharoa dia nihevitra ny maro fa ho lasa mora foana ny TAM. Tsy izay anefa no nitranga, fa dia nanindry mafy ny 3 FB ka voasahalan'izy ireo ny isa teny amin'ny solaitra be 1 minitra tsy hiravana, raha mbola nitarika tamin'ny isa 24 no 21 ny TAM. Mbola dia zay enina moa iny moa injy kely, tsy haiko hoe inona moa iny faute dia somary tsy nieritreritra an'le prolongation ve 3 FB, satria ohatrany tapitra ihany le tany amin'le prolongation? Tany amin'ny prolongation izy hoe matinay fa tsisy olobe loatra le baolina. tsy maty ilay izy. Tena hoe teo amin'ny lafiny fanomanana somary ohatran'ny tsy neritreretinareo ve hoe hisy prolongation ilay baolina? Neritreretinay izany hoe tsy hisy prolongation io. Koa tamin'ny ankapobeny aloha izany nanatombo be dia be kokoa ilay 3FB. Efa nitarika ianareo teo amin'ny première mi-temps, nitarika lavitra, tratra ny teo amin'ny deuxième mi-temps, lasa prolongation ilay baolina, inona no nahatonga an'izay? Ohatran'ny nanazevatra mpilalao izany izay teo amin'ny fizaram-potoana faharoa, izay no nahatonga anay ohatran'ny hoe lasa lent lent izany ilay jeu, tsy ohatran'ilay tamin'ny première mi-temps. Inona no tena hitanao hoe tombony ho anareo izany? Tombony anay izany teo tao anaty avant. Samy notoloran'ny filoha ho fanomezana avokoa moa ireo ekipa valo nandray anjara tamin'ity fiadiana ny amboaran'ny filoha ity.